Info, news, Vauvo. Info, news, Vauvo. Info, news, Vauvo. Kafalina indray ny ara-panatsika rehetra mpitarika tsitapaka ny TV.com sy radio.com. Mba ho fanatsarana ifotiny ny fiainanam-bahoaka malagasy iray manontolo dia nisy ny atrikasa izay nitanterahany IM na ny Association Intercoopération Madagascar teny amin'ny Chambre de Commerce teny Antananarivo teny. Nisy ny resadresaka izay nifanaovana tamin'ny Ralay Sahaingo filohan'ny fikambanana. IM fikambanana malagasy, Association Malagasy izany. Izay miasa fampandrosoana Madagasikara. Ny nofinofo zany ny vinany a dia hoe fatontolo a misy fizarany karadrafana marina ny ho an'ny lehilahy vehivavy ny rehetrarehetra zany a any ary hahafahany rehetrarehetra miaina amin'ny maha olona azy a sy ny hoe matiavo avy izy zany amin'ilay tontolo izay nofony izay mivinana zany. Ny miasa zany izareo a ampianana ny fahantrana eto Madagasikara amin'ny ankapobeny zany. Dia miasa izy aho anatina sehatra anakidimy tonomiko zany hoe ny gestion durable des ressources naturelles na ohatra tantanana ara-dalàna ny voarano eto amintsika rehetrarehetra zany. Miasa ihany koa izy a amin'ny gouvernance locale na hoe fitantanana ny fotony zany. Miasa ihany koa izy a amin'ny santé communautaire hygiène et assainissement zany hoe fahasalamam-bahoaka dia ao anatin'izany no. Dia miasa ihany koa izy a amin'ny sécurité alimentaire na ny azon-drehetra zany afrinyzay izy hiandroany ity a dia ao anatin'ny fankalazana ny fampolotaona folotaona efa nisiana zany ny IM miasa amin'ny misy plateforme maromaro zany misy azy a manana partenaire betoko izy anisany zany le mpanao conférence aritra rehetra ary miasa miara-miasa akaiky izy a amin'ny fanjakana sy ny privé. Manahoana ny